Tanterahana tetsin'ny lasity vandy kosa ny fisarihana ireo telo tsara vitana tao anatin'ny lalao tombolany karakarain'ny Marilon toy izao avy hatrany akon'izay. Fantatra ny tolakandro teo tetsy amin'ny lasity vandry ny anaran'ireo tsara vitana nazy loka tamin'ny lalao tombola Marilon noentina nanamariana ny volan'ny ankizy. Ny tsara vitana nahazo ny appareil Babelisa dia Ramangasana voahirana efatra amby efapolo taona mipetraka ao amin'ny cité Mandro Seza logement 138. Satroka anankiray ao izy tsy mahita izy zay tsara vitana namano iny dia mahazo telefona tsara kare izy ahoana ny anarany. Ranaivo 40 ans mipetraka Isolaka. Ty loka ngeza be ty eo sariany eo tsy mijery ndria tsy mijery ndria inonio raha hery lahatra rivo mipetraka ao Ambohimirary. Ny antony nanaovana an'ity tombola Marilon tsy zany dia tafiditra ao anatiny hetsika izay karakarain'ny marika Marilon Snooker noho ny volan'antona izay volan'ny ankizy. Marina fa ny vokatra Marilon dia biscuit sisinatra zany ankabeazany misy biscuit mamy misy biscuit masira misy ihany koa nefany fandraisana anjara fa tany amin'ny faritany izany hoe tany amin'ny magasin rehetra misy ny Marilon ny Shoprite rehetra ny Jumbo rehetra ao ihany koa ny Champignons rehetra dia afaka nandray anjara ihany koa ny tany Thomasina sy ny tany Tsiranany dia izay natonga ny hoe androany Jolay izay vao natao ny fisarihana mba ahafahany izy ireo zany nandefa ny tapakilany taty Antananarivo. Alohan'ny ilazako ny loka dia patsahivoko kely hoe ireo izay nividy Marilon tamin'ireo toerana ahitana ny Marilon reo dia nameno an'ilay tapakila dia napotsaka tao anatin'ilay vata transparent. Rehefa tonga tsiro vato reo manao ny fisarihantsika amin'izao fotoana izao ny loka fahatelo dia appareil Babelisa lisseur à vapeur. Ny loka faharoa dia téléphone Samsung Galaxy S4. Dia ny loka goavana indrindra voalohany dia télévision écran plat Samsung 40 pouces. Dia raha ohatra zany ka hoe sendra tsy maheno an'ity vaovao mba tsy fisarihan'ity ilay olana azy loka dia ho antsonay satria efa misy laharan-tarobia azahoanazy ao anatin'ilay tapakila dia azo natao ny mampandokany amin'ny Powerletter Madagasikara ao. Mbola mampanantena moa ireo mpikarakara fa mbola isy ny hetsika sy lalao tombola azahoana loka samihafa. Nanamarika ny fotoanandroany ihany koa ny lalao samihafa izay nazahoan'ny ankizy fahatsiarovana samihafa. Nisy ihany koa ny fanentanana niarahana tamin'ny Winnie l'ourson izay tena nahafaly ny Kilonga.